kely ane mba handrosoany alohany. Zavady ane. Misy inona ato? Ohatry ny laza fa nisy olona nenjika hono izy zazoky. De maty ve izy? Ie, ohatry ny maty fa io mbola jejenjadoky io. Tabataba be hono izy niandro vonjeo teo. Niandro vonjeo le olona. Fa misy olona manenjika olona kely manenjika hono izy. Ohatran'ny efa nisy resaka an'izany ane tamin'ny herinandro. Io efa kobo fa izy manao an'io fa hatramin'izao mbola tsy voapozoa. Izy moa zany? Le vehivavy andehanan'olona mitady fitahiny tony hoe manana kalan'olona izy mipetraka ao aminy. De tena nahazo fitahina daholo ve izay olona nakany aminy? Mahazo fitahina anie izy, mahazo fitahina razoky. Fa izy mitatsaina avy eo, misy petra be mitatsaina fa hoe misy olona kely manenjika zany hono. De avy eo matiny le olona avy eo hoe. Zao maretraretra eto tanàna tonga de gli daholo. Misy mitsetsetsa an'izany. Tena mila jerena akaiky mihitsy momba an'izany rehetra zany. Manam-pahefana reto tonga de miala maina satria tsy hisy porofo fa da nany izay mbola nantonantondro zany. Ampatsahivy kely anao hoe ty inona ny ataontsika ty? Nandefa mail asa fa aty hono ny asa manaraka. Misy Kalanoro zany ary amin'ilay tanàna ambadika ary. De samborina indray dia aterina any amin'ny Asmodé zany. Zay mihitsy azony latsara. Zao le izy vehivavy milaza fa manana Kalanoro zany ho an'ny daholo ny omby rehetra eo amin'ilay tanàna. De izay maka fitahinao hono mahazo izay tiany fa maty le olona avy eo. Sady manampy an'ilay olona eo amin'ny tanàna zany sika, manampy ilay ramatoa. Efa betsaka ihany manko ny olona maty eo amin'ilay tanàna. De inona manaraka? Bobelina? Bobela? Zany vele soisy le. Tsika ary voaingana tsy nieritreretra hoe misy ny Kalanoro. Mpamosavy eo ihany fa samy olombelona. Fa ny Kalanoro angely ty ka tsy olona tsony. Fa ngamoreny tsy mampanan-karena be. Efa nioma antsika fa tsy maninona io e. Ka nanontaniako mihitsy ny Asmodé fa lazainy hoe misy karazany hono. De ity ilay karazany ratsisaina mampijaly olona izay manaiky azy fotsiny. Zany hoe na manan-karena ary le olona de misy ratsy manjo azy avy eo. Miafarany fahafatesana mihitsy ary. Ahoana tsara ary ny fikangalana azy teo e. Ilahy koa tsy de nanazava tamin'ny maraina fa tonga de hoe ndao fotsiny. Rehefa mangina amin'ny alina iny hono de asiana an'ity rano omby ty eo amin'ilay vehivavy. De rehefa isotra an'ity ilay Kalanoro de fatorana amin'ny Mitady ty. Tady nalona tanaty menabatso zany hono ty ozy izy azy. De tsy tafetsika izy rehefa fatorana amin'ity. De maninona zao tsy nentina ihany le tomobily? Ka efa hoe tsy afaka fa simba tianiko. Ty ary mba misy lalana akaikikaiky fa ilay lalana tomobile ni ratsy be. Manana mijaly, tsy manana mijaly koa izy ty. Ry le tanàna e. Ry ambadiky ry tendrombohitra ry. Makany amin'ilay olona natory ny azy fotsiny zany sika de izy nana zava-bebe kokoa an'izay atao. Odio. Aiza olona? Toa tsisy mamoa akory? Odio. Misy olona avy eo. Izy zao e. Tanteraka sy Joro ihany. Tsy efa nisy laza ve ianao hoe ho avy zay? Salama tompoko. Zany Joro de izy ny Iza Tanteraka. nandevanareo taty? Nalefa ny Asmodé zay. Mira moa? Ie, mira ny anarako. Faly mahafantatra anareo lahy koa. Inona koa mba zavatra ataon'olona ohatranareo lahy miaraka amin'ny Asmodé? Mety efa azoazonao an-tsaina ihany. Mandrosoara aloha nareo lahy. Ny raha ny Asmodé zay amin'ilay resaka efa hainao. Zay moa zany olona avy any an-tany. Tantaraina amiko raha nga fiainany lisany fa le asa fotsiny resana dia mandeha lisany. Ahoana izany ny atao ary? Nangalana an'izany Kalanoro zany. Mila fantarany lisany tsara aloha fa ny Kalanoro dia zavaboary tena fetsy indrindra io. Mila fetsifetsy lisany rehefa te hahazo anazy. Zany hoe misy karazany roa izy ny Kalanoro adala dia misy koa ny hoe Kalanoro tsotra. Le mampanankarena sy ny tariny.
Zany moa zany lazain'olona mitaizana azy fa sy famarinan'izany indray tsy fantatro. Dia ity hosamboriny ity zany le tsotra sa le adala? Le adala lesy e, ireny mantsy miditra ao anatin'olona matetika. Gaga ihany ara le tsotra mantsy. Fa lasa vavy le kalanoro aloha. Matetika aloha vehivavy foana e, fa mahalana n'olona manana an'izany kalanoro lehilahy zany. Misy miteny hoe tena vitana be mihitsy noho izany mifanaraka amin'ny kalanoro lehilahy zany e. Fa ataony Asmodé inona koa nefa izany kalanoro izany e? Haiko ny tanjony fa inona ny idiran'ny kalanoro amin'izany? Be da be mihitsy ny tanjon'le fikambanana maso be tsy mahita. Fa ny tena enjana dia tia ny idirana ny anatin'ny fiainan'olona tsirairay. Ny zavatra jerena, ny zavatra hohanina, ny zavatra enoana. Tsy misy tsony zany hoe rariny sy tsy rariny zany e, fa tia nogejaina daholo ny rehetra. Ny kalanoro mantsy ny tena malala zavatra maro momba ny fironan'ny fikambanana maso be tsy mahita io. Azoko fa zavatra ohatr'izany ve tsy nofinofy? Manantena zany Asmodé fa mifahazonan'io kalanoro io no alalan'ny marina? Ie, dia ny tsara anie fa rehefa tonga amin'izany fotoana izany ka na hoe mamono olona ary n'olona ray ka ao anatin'le fikambanana maso be tsy mahita izy dia tsisy an'izany hoe mikaly izany fa mivoaka fotsiny. Tsisy tsony zany hoe marina sy diso izany. Ohatran'izany zany na tonga amin'ny mamazela tafavoky? Azoko amin'izay. Dia inona ny tombotsoan'ny Asmodé amin'izany rehetrarehetra izany? Tsisy fa i Asmodé mihitsy ny tia aina malalaka e. Ohatrany hoe na ny devoly ary ny amin'izany tsy afaka mandehandeha malalaka eto ambonin'ny tany intsony e. Ny devoly kely ohatran'iry Asmodé ireny indrindrandrindra. Ny olona manko amin'izany fotoana izany tsisy hanao an'izany contrat izany intsony. Ny Asmodé nefa izay mihitsy ny fiainany raha ny fahalalako azy. Raha i Asmodé ny devoly kely dia tena tsy te hiaona amin'ny lehibeany ara izany. Marina ny lehilahy, fa tandremo fa i Asmodé fetsifetsy a. Efa mifanaraka izay. Za kosa aloha tsy anaiko raha tsy ekena hatramin'ny farany contrat-nay. Zahay. Fa ny devoly koa tsy hoe tsisy fahalemena e. Fa ny tiako tenenina hoe mitandrema fotsiny ny lisany. Ie, mbola tsy nieritreretiko izay. Lasa lavitra be lesy izany resaka izany fa ilay verina amin'ilay resaka kalanoro ihany. Mino aho fa efa nioma ny lisany amin'ilay rahana omby. Ny omby manko eto an-tanàna vonoiny vehivavy daholo izay hitany. Dia tsisy ny sambotra anazy ve? Ohatran'ny mpamosavy amiko. Hain'olona hoe iny mpamosavy iny fa tsisy sambosambotra. Tsy tratram-botomby. Efa nioma ny zaika. Dia ity koa ilay tady nalona tanaty menabato. Tairao primo tanaty vata ato aloha iny rahan'omby iny. So tonga eo ilay kalanoro iny nefa tsika ary mbola tsy vonona akory. Sady efa nanomanako fandrinana ianareo mitsamy ao e. Dia raha pitso mody masoandro tsika miaraka mandeha mankany amin'ny ramatoa io. Misaotra indrindra ny fandraisana raha amin'izay mira. Efa hoe hanao tiana lava io. Tanteraka, voazy lahy. Jereny lahy, manao iny io. Ohatrany hoe mandrofo miteny izany. Iny e. Iny fa mijery aty. Verena matoroka. Ohatrany hoe miresaka amin'ny olona izany izy nefa tsisy olona akory. Tsy haiko fa matorika. Avy aloha io izy. Sao tsy mety raha foazan'ny lahy io. Tsy misy hoe planina matipaika moa zany e. Fa miditra ao amin'ilay tranontsika dia apetrakitsika eo ampovoan-trano ilay ranon'omby dia miafina. Dia miandry an'izay ivoahan'ilay kalanoro amin'ilay ramatoantsika. Dia samborina dia fatorana ilay kalanoro. Hay tsotra ihany izy izany. Tsotra ahoana ity? Tsy tadidiny langa tamin'ny mamazelona. Ka tsy maintsy miova foana ny planina rehefa mandeha. Fa zao ninona ataon'ny lisany eo dia aza jerena anaty maso mihitsy ilay kalanoro. Fa maninona? Ka tsy tia mihitsy fa vao maika izy lasa matanjaka be raha vao jerijerena. Tokony hiondrika foana izany. Hay, dia afaka ampanaoviny an'izay tiany koa lisany raha vao mijery anazy anaty maso. Dia aza inoana daholo izay hita amin'ny mason'ny lisany fa tsy voatery ho marina. Miorina sahady ny Ilay loha. tady fotsiny izany no atao haingana dia tsy maninona io e. Zahay mihitsy. Eno tsara fotsiny Omany ny vatana sy ny saina fa afaka ora vitsivitsitsika dia lasa.
aizy apetrao ampovoatrano amin'izay le raha Zay dia tandremy mitady iny so alatsaka ilahy eo Oay, anasataka ety an-tanana fa tsy eto amin'ny fekiboko eto. Inona zany no mitranga zao? miandry aloha fa mbola reraka be ny vatan'io ramatoa io fa ivoaka ao ihany ny kalanoro avy eo. Faizako ary lazana miafina zany tondro zany Tsy hitako le vilia teo ambony seza kely. eny le ty fa manomboka mihitsika ny vatan'le ramatoa fa mailo isany eny le kalanoro angamba le fofona raha tena tsara zany fofona zany a Finona koa ty olona fotsy. isotondray tonakely aloha tonakely isotondray ary andrazo anatina moramora dia fatorako. matsiro a tena matsiro a Tanteraka, Oay, Tanteraka, Tanteraka, inona no ataonao aty? Aiza lahy io? Tanteraka. Miandry namerenanao anany izahay. Efa zany ny nataoko zao landy amerina anao aho. Azy lazanao tsika. andronao ry raha rehetra dia eo andra reny tinao fa ity olo ty anpatiry tsangainainga anaty dia tazony tanteraka sao dia asain'ny kalanoro mamono teny io andeana aloha fa avy zay zay le sy favoafatotra jora tapeniny masony Aza mihetsihetsika aloha alary tanteraka. Zay fa voafatotro. Lava be koa ny volony ity dia saika tsy hitako hatramin'ny Fa maso. inona no nitranga teo? Na ataon'ilay kalanoro nahitany lany angelahy. Tena malemy be aho zany. ialahy andeha hanantona anazy teo anie dia hitany ny fahalemeny lahy fa niza mety voany reny tairo tsy hoe amin'izay Asmodé fa tsy tsara koa nino mitazana an'ity ela fa tsy fantatra izay heriny Taty ny telefônina dia atsoko izy. Tena saika ratsy iny. Fa ohatran'ny nahita ary raha amin'izay mira hoe fa maninona rehefa ianao no nanatona an'ilay kalanoro dia tsy nahavita zavatra be dia be taminao akory izy. ka mety reraka mifatoka tamin'ny tanteraka iziko Tena matsiaro faible be zany aly. Efa hoe nizaniza mety voan'iny fa elahy mbola voavy naratra dia izay no nahatonga ny latratra an'iny teo. Eny e, fa na izany ariko. andeha amin'izay zany nareo lahy zao fa vita iny sady efa mba milamina koa ny zao ny eto tanàna fa hinan-kena daholo amin'izay ny olona efa miparitaka manko zao iny mivavao dia hanomboka nafatromby atsy amin'ny tanàna akaiky atsy amin'izay Dia nanaona zany le raha matombo petrahan'ilay kalanoro? ohatrany hoe efa andalam-pasitranana hony Dia izay zany raha amin'izay mira fa manaraka indray tsy le dia tonga dia ataovy hoe mira fotsiny lesy Eny ary mira fa manaraka Misaotra ny zany. fandraisana. tsisy isaorana lesy zany mbola ho avy ny fotoana ionana indray sika manko zao mbola samy variana miasa amin'ny Asmodé Marina mihitsy zany. Ary ianao inona no omeny Asmodé anao? Maninona koa zao lahy manontany an'izany? ndray andro any mbola hain'ny lisany ihany fa ny tiako tenenina fotsiny hoe mitandremy lisany amin'ny Asmodé izy manko manaraka contrat tsara fa misy fotoana izy miovaova mahalala olona ohatran'ny lisany zao Misaotra betsaka mira. Izay io manko vao manomboka mamantatra ny toetran'ny Asmodé tsikelikely. Fa hitandrina araka izany e. Lasa ry izay aloha fa mbola andeha tongotra kely e. ndao ary salahy mahazo tolo isany Anakana fiara ery zany tsika rehefa mahita arabe Ka inona indray moa ny ataon'ny lahy io? fa elahy ve tsy mahita hoe ohatran'ny be mystère be le mira. Mety efa ohatr'izay mihitsy izy zaniko. Fa hitako hoe misy itovizana amintsika ihany aloha e. Samy manana ny tanjony tsika dia samy miasa amin'ny Asmodé. Zay fa tonga sady indray ny Asmodé. Mandeha ihany izy zany vao tamin'ny alina hono ny azony le kalanoro dia izay sahady dia mitady zavatra hafa. Aka aina kely tsika aloha ary dia hito indray avy eo e. ka efa nataoko daholo zay zavatra nasaina nataoko avereno amin'izay izy
Ka ninninona zany ataoko dia tsy maintsy ho faty foana ako. Raha hainy Asmodé raha hoe manao zavatra lavo azy dia tsy maintsy maty koa. Ianao moa tsy lazaina intsony. Ka mba oviana raha vao avelanareo amin'ity adiady ity e. Za koa ne mba te hanana amin'ny fiainako e. Efa manomboka matoky anazy ilay olona nalefany Asmodé. Dia hiezaka ho mpinamana amin'izy ireo. Mba amin'izay mba mora amiko ny hamita an'izay zavatra mpanaovinao ahy. Eny e, avelao amin'izay raha nga tory e. Fa hafahafa be ilay miresaka amin'olona tsy miresaka fa ataonao ato-tsaiko fotsiny ve izay tianao tenenina. Na hiresaka tsotra ary ve dia tsy ataonao.